Dia faly miarava antsika any tokantrano indray izay manaraka tsitapaka ny fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara amin'izao alarobia alina izao. Hifantoka be dia be amin'ny lafin'ny fampianarana na ihany koa ny borsa zany izay na fampianarana raha ny mpianatra any amin'ny firenena sinoa no arahantsika ato anatin'ity fandarana ity vatsim-pianarana moa izay avy amin'ny fanjakana malagasy ity ho resahantsika ity fa tsy borsa avy any amin'ny masovoan'ny Chine akory fa dia vatsim-pianarana avy amin'ny fanjakana malagasy mpianatra avy amin'ny fanjakana malagasy ary manao fianarana any amin'ny firenena sinoa amin'izao fotoana izao. Misetra olana ireo mpianatra ireo amin'izao fotoana izao satria dia tsy mahazo ny diplômanaizy ireo noho ny fatapahana na ny totokana angava hoe fitarazoany fandoavan'ny fanjakana izany vatsim-pianarana izany ho an'ireto mpianatra ireto. Ho an'ity androany ity ary dia manambahiny isika dia tsy iza izany fa Andriamatoa Randrianjanahary Alexandra izy dia filohan'ny fikambananaireo ray aman-dreny ny mpianatra izay mandray vatsim-pianarana avy amin'ny fanjakana malagasy mianatra any Chine. Ny ato hankaviako kosa Razafy Sindranera Landry Denis, izy kosa indray izy dia mpianatra izany hoe solotenany mpianatra zany a malagasy izay nahazo vatsim-pianarana avy amin'ny fanjakana malagasy mianatra any Chine ihany koa ianao. Ny fantaniana voalohany ary ho anotaniako dia ny makasika ny satria be dia be ny feo makasika an'izay momba ny mpianatra malagasy any Chine izay a ny fandehany olana amin'izay vatsim-pianarana izay. Ny fantaniako voalohany ary dia manahoana marina satria nareo ray aman-dreny nareo mpianatra avy any arinena izay ny izay fiampiaina ny mpianatra malagasy mianatra any Chine nahazo vatsim-pianarana avy amin'ny fanjakana malagasy izay. Misaotra ny njaka nanome ny fitenenana ary voalohateninay dia miarabanao a miaraba ny mpanaraka ny TV Plus rehetrarehetra na aizanaiza misy azy ary ny antondihana eto moa zay isaorana anareo mandray anay ho vahiny dia tsy sanatria hoe hipasoka ny efa malama satria efa diso fantatry ny olona loatra ny olana mikasika an'izany mpianatra fa tsy ny fanjakana borsa any Chine zany. Ka izahay a fikambanany ray aman-drenin'ny mpianatra io a dia fikambanany ray aman-drenin'ny mpianatra ho an'ny mpianatra ray aman-dreny manana zanaka mianatra ny velany fa tsy any Chine fotsiny ihany zay zany a omariana kely aloha fa be loatra le resaka momba ny Chine ary tena misongadina loatra le olana mikasika an'ireo mpianatra an'ireo a dia zay zany a no mahatonga anay a anazava amin'ny olona mba tsy hisy miafinafina fa mangarara daholo ny zavatra rehetra. Ka amin'izao fotoana izao moa ny zavatra tiana iomariana dia hoe toejavatra mahonena sy mahavaky fo loatra ity zavatra horesahany eto ity satria tsy mba fahita teto Madagasikara raha hatra ny natserovako saina aloha zany hoe mpianatra mandeha mianatra any an-dafy kanefany a tafaverina avy any a dia tsy misy diplôma eo am-pelatanany a tsy afaka miasa tsy afaka manohy fianarana jeren'ny olona tondrotondron'ny olona molotra hoe reny ho nandeha tany an-dafy fa matetika rehefa mianatra any an-dafy ny tanora malagasy a dia tsy manana hafa hoe toa amin'ny fanjakana tanteraka vita ara-dalàna ny fianarany a ary ny resaka borsa zany dia ampy tsara ivelomany ary matetika aza tamin'ny fotoana ary niaraka nyfahalalanay azy dia misy ireny mpianatra ireny mbola afaka manampy ny ray aman-dreniny a zay sahirakirana ka mila an'izany. Ka ho zay aho hoe ity zavatra mitrangeto ity kosa dia tsy dia fahita ka aleo a azava tsara ny resaka. Zay indrindra matiny io moa zany tena misy an'le olana moa zany mana hoe mpianatra ray aman-dreny mpianatra zay manam-borsy manana mandray vatsim-pianarana avy amin'ny fanjakana malagasy amin'ny firenena maro fa le amin'le Chine zany no ny tena tiako ifantohana mihitsy zany amin'izay fotoana zay a mikasika an'izay hoe ahoana ny fiainanareo zany a tany ianao moa zany efa verina avy any a ahoana ny fiampiainanareo tany a ny fisotran'ny fianarana alohany hidirantsika na amin'le mikasika ny hoe diplôma sy karazana tany. Ia voalohateny aho mbako manana ny fiarabana teo miarabanjaka dia miaraba ihany koa ny mpanaraka ny TV Plus maneran-tany a dia miaraba ny namana rehetra borsier Chine indrindrindrindra manaraka izao fandarana izao. Ny fiampiainan'ny mpianatra amin'izao vanim-potoana misy antsika izao satria efa ho dimy taona lasa izay mety mandeha mifio hoe fa maninona mbola miteny foana fa maninona mbola eny foana le olona mpianatra Chine arak'izay mbola mipetraka ny olana
Araraka ny fanontanian-jaka hoe aiza ho aiza amin'izao hoe efa 70% mpianatra zao nefa tia antanin-drazana dia mbola misy vitsy mbola mamarana ny fianarana any an-toerana amin'izao fotoana izao. Izany afaka manohy ny fianarana izany ilay mpianatra raha izany fitantarana izany? Makasika an'izay satria ny oniversite any Chine dia mianatra ny ankizy, io sasany mbola tsy nahavita mémoirany dia mbola meny izy ireo fempotoana fa saingy kosa eo amin'ny diplôma izy tsy mamey raha tsy misy ny vola izay omena azy ireo. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe ahoana ny fangaha tsy misy ataontsika ny hoe fepetra na fitsipika izany ohatra ny hoe narahana alohany andehananareo tany ohatra ny amin'izay fepetra fandoavana ny vatsim-pianarana izay a ny fotoana tokony andoavana azy a mba ahafahanareo manatotosa izay fianarana izay satria ohatra ny hoe miteraka ohatra ny hoe fanalambaraka ny mpianatra malagasy mihitsy izy raha izay fahitana azy. Izay indrindra no antony fampiresahana eto ato Mangarahara ny resaka njaka satria raha ny tokony ho izy tsy tokony hisy olana fa dia ny fanjakana mandefa ara-potoana ny vola ilain'ireo mpianatra ireo izay nekeny andehany ary efa mazava tsara anaty didim-panjakana daholo rehetrarehetra ireny a fa tsy hoe alefalefa fotsiny amin'izao fa efa antaonany maro izay araka ny tenenin'ny ladiny teo a mangataka foana izay a fionana tamin'ny filohan'ny repoblika mangataka fionana tamin'ny premier ministra sy ministra samihafa ireny a fa tsy nisy nandray a hatramin'izao mba iresaka n'io olana io satria misy izany a fotoana tena nijaly tena faran'izay nijaly a ireo mpianatra ireo satria tsy tonga ara-potoana ny borsy amin'izao fotoana dia tena la nataontsika hoe traboina mihitsiny izany a ry zareo ireny a dia io ilay ataontsika hoe efa renin'ny olona foana teto amin'ny tele izany io indray ry zareo io indray ny problemany fa avy amin'ny faritra 20 manerana ny nosa ireo ankizy ireo a zanaky ny olona tsy de manamanana loatra ny akamarony fa tsy de ohatra n'le nazatra teto amin'ny firenena hatramin'izay hoe zanaky ny olona ambony na mpitondra ambony sahala amin'izay ka tsy vita ara-dalàna ny anefana ny vola ilaina toy ny hoe ny visa zao a ny prime d'assurance ny ofatrano a ny fampitaovana isan-karazany amin'ny fianarana ny sakafo a fitsapotena ary tsy ny farany indrindra ny teneniko hoe tsy ny ambany indrindra fa ny saram-pianarana karaka ny voalaza teo raha vao tsy voaloha ny saram-pianarana dia efa nisy fotoana izany a tena ny tompony andraikitra hoe ianareo a tsy mahazo manao soutenance ianareo a tsy ho raisin'ny encadreur satria tsy mahalotrosa ianareo a tsy afaka manao an'izao dia tany amin'ny 2015 a tany hoandry indrindra alohan'ny faranny 2014 tany hoandry satria amarana ny fianarana ankizy dia nisy sahotaka kapobeny a hoe vonjeo izay vonjeo atefa ny atefa amin'ny fitondram-panjakana ny taratasiny zareo a nakaty aminay fitiavana ny ray aman-dreny ny fitaraina ny zareo a inona no atao dia mangataka mitady lalana tsisy ary fa tena tsy nahita valiny ary faraparan'izao aza araka ny tenenin'ny ladiny teo satria ny 70% ny mpianatra efa saika tafaverina daholo fa mbola misy tavelana ka reo tafaverina eto ireo a dia betsaka amin'ireo ny tsy manana la diplôma ampelatanana satria tsy voaefa la saram-pianaran'ny oniversite ka tsy homeny mihitsy ny io a raha tsy voaefa ny trosa farany nanao sorti solanelna ry zareo a mahafinaritra be mihitsy ny fetiny zareo tany a hitanay amin'ny sary a ka rehefa avy eo a sotomina la diplôma alana teo ampelatanana anapiko ilay président mahakasika an'izay fanontaniana izay ihany hoe angaha tsisy ny fanarana tany amin'ny voalohany arak'izay hoe vatsiny vatsim-pianarana vatsiny gouvernementa malagasy ny vatsim-pianarana dia misy a tsy mivoaka ho azy zany zay tsy mivoaka fotsiny amin'izao fa misy ny arrêté ministériel mampilaza hoe reto mpianatra reto a dia vatsiny vatsim-pianarana gouvernementa malagasy vatsim-pianarana dia nandeha ny olana anakany nahazo tapakila avy amin'ny fanjakana mandeha any dia rehefa mianatra amin'iny dia voamarika tamin'izany a 485 € isam-bolana ny vatsim-pianarana ho any ankizy rehetra na firenena aiza na firenena aiza nisy fotoana ary vao maika nampiakarin'ny fanjakana ilay izy a 655 € isam-bolana dikan'izay a tena vao marina fa vatsiny gouvernementa malagasy zay fa raha reny vola izay natokana ho an'izay isam-bolana no tonga dia tsy tokony isy olana ilay izy a fa hatreto a raha nytarehy marika eto ampelatana anay a dia 3 volana no voalohan'ny fanjakana reto a dia mbola misy a 7 volana izay tsy voaloha izany hoe mbola misasaka mihoatra kely izany dia ao anatrehan'izany a
Tsy afahany le mpianatra manenjika an'le ifatsim-pianarana tokony omena ny oniversite zany rehetrarehetra zany. Fantaniko fotsiny hoe satria le ifatsim-pianarana nambaran'ny ray aman-dreny telo hoe tokony marakotra hatramin'ny sakafo sy ny karazany. Raha mijanona ary zany le vola dia ahoana moa zany ny ivelomanareo sakafo ny fahasalamana sy ny karazany na indrindra izay fotoana izay ianao ka afaka mitantara ino zany mantsy zao efa le olana nataoko efa le tany amin'le fanomboana zany fa isaorana ny tompo fa navita foana ihany ny ankizy hoe ahoana ny afahan'ny ankizy satria tsy mivelona ho an'izay afaka manao aloha zany dia mandefa vola ny ray aman-dreny a isam-bolana any amin'ny zanany. Ho an'izay tsy afaka manao kosa sarotra be any amin'nytany aziatika any amin'ny sinoa indrindrandrindrany ny hoe misy asa tselika ho atao mpianatra tsy mitovy amin'ny any firenena eropeanna sarotra be. Dia tao anatin'ny taona voalohany sy faharoa tena hoe mafy ho an'ny mpianatra ilay izy a dia izay manana manampiny tsy manana zay ohatran'izay foana ny ana nanomboka taona fahatelonay efa mba mahita zay mba efa mba voafely teny sinoa efa mba mahita zay mba ivelomana isan'andro eny zany ny mpianatra fa eo amin'ilay saram-pianarana kosa isataona dia sarotra ho an'ny ray aman-dreny aty Madagasikara zay mbola ariary anao andefa amadika izay ihany ho ianina mafimafy la sarany a dia tsy ho vita ny ray aman-dreny ny akabetsahany tsy mahavita izay. Le olana aty ve miatra amin'ny mpianatra ny firenena kafa ihany kosa sinoa rery? Aleo azavaina aloha fa ny resaka momba ny mpianatra ny sinoa ny tena tomorontsika akaiketo fa nisy olana ihany keo ny any amin'ny firenena hafa fa ny an'ny sinoa ny didiso mibahatoerana loatra ka voatery zay ray aman-dreny a tsy maintsy a mijoro eto araka ny teneniko teo mantsy dia mitady hatrany hatrany a zay vahaolana zay a eo amin'ny tompona andraikitra ambony indrindra amin'ny filohan'ny repoblika amin'ny premier ministra fa tsy mety mahazo avetrany le dikany efa natao ary zany zao ka izao zao ny zavatra natao anay farany teo zao a dia nandefa taratasy misokatra zay a tamin'ny volana tamin'ny 18 janvier 2018 teo zany a ho an'ny président ny repoblika mba anairana azy hoy zahay tamin'izay hoe ihira ve sa hitomany zay rehefa nangataka ny fitseranao nandritra ny taona maro nefa tsy nahazo fomba ahoana no azahoana manery ianao ampitsahatra ny fahoriany zanakay sy anarina ny voninahitry ny firenentsika efa raha tsy laza ny andafy any andriamatoa filoha mpikambana tao amin'ny gouvernementa tamin'ny taona 2012 ianao a no nanao sy ny fanekena iantoa fanjakana malagasy vatsim-pianarana ho an'ny mpianatra 70 sy 200 273 ianatra tany Chine 5 taona teoriana taona 2017 a dia maro amin'ireo tanora tavaverina tanindrazana toy ny vakitsambo na tsipony rano a no mbola mibabitrosa tsy voalohany université any amin'ny université sinoa natafita fianarana ihany izy ireo a rehefa niaritra ny mafy saingy tsy nomena azy ny diplôma satria tsy voalohany trosa ka sady tsy mahazo asa no tsy afaka manao fianarana hafa dia mahonena fa tapidalakale mieloelo tsy afaka tsaina izy ireo a ny fahatserovana ny namany roa maty tsy natati ny adi-tsaina sy ny tsindri ny fiafiana ny namoizana ray aman-dreny sasatsasany lavi ny alahelo sy narary ny avc ny hafa voatery niditra trosa be ka nivarotra tsy fidin'ny tany lovandrazana ary lasa miaina anatin'ny fahantrana ankehitriny ka andriamatoa filoha mbola mitalaony amin'ny oram-ponao ihany zahay aza amaivanina ny fandoavana ireo trosa vatsim-pianarana tsy voalohan'ny fanjakana malagasy any sininareo anisan'ny fampiavanana maika tsy maintsy atao eto amin'ny firenena io tsy misy arena tena tany misy arena marobe eto Madagasikara fa ny finiavana politika ny tsy misy mba hampiarana ny taux de chancellerie amin'ny fandoavana ny borsa amin'ny mpianatra any Chine ny finiavana politika ny tsy ampy mba andoavana manontolo avy hatrany azy borsa natao engagement takzay hita atao any France ka tanterao ny fanampy taonany fisandratana voalaza tamin'ny fampiarabana teny avoloha omeo lanja ireo tanora ny anatra tany Chinareo a fa teknisianina mahafantatra tsara ny antsipiriam-pianana ara-tsosialy sy ara-toekarena sinoa androm-pirenena ho antsika ireo tanory ireo tsarovy ilay boky ny soratany Alain Perfit hoe quand la Chine se réveillera le monde tremblera ka marina zany sadiso mba mifoazako ary sika raiso andriamatoa filoha ny ajafeno atolotra ianao tamin'ny 18 janvier naterinay tany andapan'ny filoham-pirenena zany taratasy zany na dia hoe tamin'ny teny frantsay zala izy a fa io defa fantatry ny olona maro le izy ka eto koa zany amafisinay zay taratasy zay dia somary efa mahafe hoe salamin'ny ahoana ny olana mipetraka amin'ireto mpianatra ireto sy ny ray aman-dreny mazava ho azy ary amin'ny firenena malagasy akapobeny feny de feny ny ataoko hoe taraina antso a zay lazai ny avy atao amin'ny filohan'ny ray aman-dreny ny anampiako azy fotsiny a
Satria manam-potoana kely eto anarotana ny lazalazana ny hoe misy voateny teo hoe taux de chancellerie iny zany manao ohatra ny ahoana ny mpianatra manokana ny Chine tsy ohatra ny any France misy ny campus France miandraikitra manokana fizarana ny vatsim-pianarana fa makany amin'ny masovoa ny vola zay avy aty amin'ny trésor makany amin'ny masovoa fa tonga any masovoa ny vola dia satria ny vola alefa makany amin'ny masovoa dia mahazo ny taux de chancellerie io zany hoe raha teknika moa président nazava azy misimisy kokoa avy eo dia rehefa tonga ao io vola io dia miakadanja kokoa zany ny vola rehefa tonga ao dia mbola nahazo an'io zahay a tamin'izany fotoana taona tamin'ny vatsim-pianarana voalohany faharoa dia mbola nahazo izany taty ariana kosa sady efa tsy nahazo zahay an'io taux de chancellerie io a no mbola raha misy ao anatin'ny taona ray dia ray volana roa volana efa bolana ny farafabiany zany hoe tena vao maikana ena ny fanjakana ny tombony tokony ho an'ny mpianatra zay ny anankiray ny anaky ny faharoa zay hotsindriko a dia efa nisy fionana maromaro tamin'ny mpitondra fanjakana hatramin'izay zany hoe fantatry ny mpitondra fanjakana hatramin'izay a ny fisiny olana ny Chine satria efa niona tamin'ny mpianatra ny filoha teo aloha premier ministre teo aloha ny filoha ankehitriny a efa nisy fiona niona tamin'ny mpianatra tany ivelany fony izy ireo nandanitany zany hoe tsy vaovao amin'izy ireo lay olana ary tsy zatra vaovao a fa miezaka zay a manahitra indray satria nangingina zay tato ato a rehefa tonga teto toerana moa tsy zahay mpianatra Chine ihany ny anjadiny olana fa iraha malala firenena malagasy mihitsy misy olana nefa misy fotoana kosa tsy maintsy itenenana anairana indray ny rehetra fa mbola ao lay olana zay araky ny taratasy teo misy ny sasany varotra fananana misy ny sasany tena hoe mbola tratry ny aretina hatramin'izao a ndaosony fahafatesana moa tsy ho averina ko eto zany hoe baby zavatra betsaka noho ny tsy fahatombanana zany avy amin'ny mpitondra fanjakana ia ka ho azavaiko eto zany a le hoe ahoana ny fandehan'ny vola tokony ho raisin'la mpianatra any Chine raha jerena aloha tsy mitovy amin'ny any France le izy ary izany zavatra zany a dia misy lalàna mifehy azy misy didim-panjakana mifehy ny fitantanana ny vola amin'ny mpianatra na ny olom-pirenena amin'ny tany ohatra ny any Chine zany a tiako tenenina zany a de le décret numéro 63645 décret numéro 63645 du 27 novembre 1963 pourtant règlement sur l'exécution des recettes et des dépenses des postes diplomatiques et consulaires de la République malgache. Ao anatin'io décret io zany a ny fitsipiaretra rehetra tokony hitantanana ny vola zay alefa mandeha makany a Chine hono resantsika teo le hoe poste diplomatique consulaire amin'ny ankapobeny amin'ny Républika Malagasy hony tenena voafehto ty dia zao anisan'ny voalazato zao a amin'ny hoe article 26 voalaza hoe la comptabilité des ACPDC ny agence comptable des postes diplomatiques consulaires zany le ACPDC io a la comptabilité des ACPDC est tenue en monnaie du pays de résidence. Toutefois, sur les livres, les registres et les états comptables, des colonnes spéciales sont ouvertes pour décrire en monnaie malagasy les opérations qu'il retrace et le taux de conversion utilisé. Azavaina kely angamba ny amin'io satria io no tena fitoran-dresakitsika amin'ny resaka hoe taux de chancellerie ity. Fa araka ny voalaza teo zany a ny comptabilité an'ny ACPDC a dia en monnaie amin'ny vola any an-toerana zany a no anaovana azy kanefa tsy maintsy asiana kolonna spéciale koa eo a mba ilazana amone malagasy a ny opération zay ataony rehetrarehetra ao a na recette zany a na dépense zay le ntenana teo ka miteny izy hoe ny mone ny opération zay atao zany a ditodoly a e le taux de conversion moto miresaka taux de conversion izy hoe famadiana ny vola zany de ny resaka tena ny eto hoe le taux de conversion utilisé est le taux de change de chancellerie en vigueur du jour de l'opération satria misy instruction fanamafizana an'io décret 63645 io navoaka ny fanjakana malagasy eo amin'ny ministeran'ny vola zany a instruction numéro 32g 1132g zany hoe tamin'ny 2011 natao anakery manomboka amin'ny premier janvier 2012
Ao natin lefto na tsara mitsy na andeha nandreto mpianatra reto tany Chine zany satria 2011 2012 ireo no tena nanomboka tany dia ao anatin'ny io instruction io dia ao no nazavana tsara inona kay aleo hoe taux de change de chancellerie aloha aloha azavaina fa ny any Frantsa tsisy an'izany fa ny any Chine na any amin'ny firenena hafa ihany koa ohatrohatran'izay a misy an'izany ka azavaina eto hoe le taux de change de chancellerie est un taux de change fixé par instruction de la direction de la comptabilité publique zany hoe baiko zany a avy amin'ny direction comptabilité publique servant à comptabiliser les opérations en devise. Les opérations en devise exécutées par les ACPDC nous appuient à un taux de chancellerie. De où ils m'ont raconté. Le recours au taux de change de chancellerie est obligatoire pour l'exécution des dépenses publiques ou toute autre opération exprimée en devise. Raoult a devise, les gens ont dit qu'il y a des latines, euro, des devise. Quand il exprime un amzan, il y a une bourse qui est 650 euros, nous offrons ça, et voilà, déjà, en garantie, instruction à tout, il indique, jamais le recours au taux de chancellerie, est obligatoire. Il indique la contre-valeur en arrière des opérations effectuées en monnaie étrangère. Ça tient, les monnaies étrangères, il y a un endroit, il y a une Chine, il y a des yens, il y a des masses, il y a des rimbi. Dia io vola RMB io tsy maintsy ho avadika ariary rehefa ho comptabilizena. Araka ny volaza eto ity. Rehefa exécutena zany ny asa mikasika anazy io dia tsy maintsy ho avadika en ariary contre-valeur en ariary. Ary eo no ampiasana an'ilay hoe taux de chancellerie. Dia teneniny eto dia ozy izy hoe le taux de change de chancellerie à utiliser est celui qui permet de convertir la monnaie locale en monnaie nationale. Il y a des pétra kawe, il y a 180, les taux zan. Dia les RMB zan ya vula RMB a tao fois en lai taux de change en chancellerie dia me contre-valeur en arrière. Quand il y a une contre-valeur à Miarère, c'est une armée contre-valeur à Miarère. Si tout est bien, il y a un tas de Madagascars. Par exemple, on a dit qu'il y a une autorisation d'engagement du ministère en fait de la Bourse. Oui, mais il a voulu que les gens doivent en bourse en Pénatamzoa. Il y a un président de la République, un ministre des Finances, un Vitachuni, un premier ministre, un Vitachuni, il y a un des années où on a engagé les foules. C'est l'engagement. Car il y a un tas d'engagement, mais ça va aussi. En arrière, nous y engagnons des. Quand ils vont bien, ils mettent des rênes, valeurs en euros. Entendez naturellement, alors que la langue entendez la tinte, vous vous souvenez que 650 euros, ni bourse ni piano, ça ne sert à rien. D'une bourse 650, une fois 650 euros, il y a. Ils mettent aussi ou avant déjà RMB, ils disent. D'une RMB, nous oui, j'ai RMB, j'ai un ftambaran vula tuknia, ou sa reina mnikizia, am zo vula, j'ai efa vulana na lifa fanzakana malagas, na tim vulana, de oui, ou tina montagne, zone montagne, an yen na zan. De zé montagne, zé l'intendance, y'a teo, le moni local, zé, a ton comptabilisation, a ton liasi, a son comptable, comptabilisation am yan, j'ai am RMB, nan yen. Dia, tsmens, a tao etsi am nilan yetskune fania, ni fampiarana ny taux de chancellerie. Ka ataony fois 180 ilay izy dia azahoana ny contre-valeur en arrière. Zany hoe lasa conflit les sommes. Ny antony zay dia zao sarotra be ny fiainan'ilay olona any amin'ilay tany. Zay ny antony ampiasana ity taux de chancellerie ity. Ka raha vao hoe devise zany, ohatra ny hoe devise no ampiasaina dia any amin'ilay tany ihany kanefa tsy ny volan'ilay firenena dia tsy maintsy ampiarana ny taux de chancellerie. Fa ohatra ny any Europe, ohatra ny any France, euro ihany vola miasa eo dia tsy ampiasaina zany le taux de chancellerie. Zay ny mahasamy hafa zay tinyladiny io tenenina teo ka izao zavatra nitranga tany ampiaingana ny taona ataontsika hoe ny engagement roa voalohany sany ny taona roa voalohany 2011 à 2012 na 2012 efa bolana voalohany zay le izy ka ty hitako eto ty tamin'ny tamin'izay voalohany zay zany dia nampiarina le taux de chancellerie
Zareo amin'ny finansa moa teny aminay hoe bon ampiarina foana tao de chancellerie. Fa le fampiarana azy no hitanay fa afaka aleo entina eto le resaka. Nampiarina le tao de chancellerie tamin'izay fotoana izay zany hoe io le 650 € voalaza io rehefa tonga any amin'ny vola sinoa dia lasa ny valeuran'izay eo amin'ny 4000 RMB eo. 4000 RMB. Ka io tsy maintsy ho aplikena ny taux de chancellerie araka ny lalàna voalaza teo dia ho lasa any amin'ny 8000 RMB io. Ary 8000 RMB io ampitomboina amin'ny isan'ny mpianatra any sy amin'ny isan'ny volana izay andoavana azy dia izay izany no comptabiliseny le agent comptable. Ary ny contre valeur na nampiaran'ny taux de chancellerie anariary dia hosoratana eo ihany keo. Io vola io izany io contre valeur anariary io satria voalaza tsara ato anatin'le texte ato hoe le fanaovana le opération de recette et dépense libellée en devise de resahantsika eto dia ozy izy ato hoe étant donné que la comptabilité des SAPDC est exprimée en arrière araka ny tenyantsika teo le montant en devise des pièces de dépense et des pièces de recette est converti en arrière sur le taux de change de chancellerie applicable au pays de résidence lors de l'encaissement ou du paiement. Eto marianay tsara hoe lors de l'encaissement rehefa mipiditra an'ilay vola izy ou du paiement na mandoa vola ka raha andohan'ny borsany mpianatra zany izy dia io taux de change en chancellerie io no ampiarina zany hoe le vola efa lasa hoe 8000 RMB no mpieny amin'ny mpianatra zay ny lalàna fa tsy lay 4000 RMB zay mitovy amin'ilay valeur le hoe initial tarinanatari le hoe 650 € satria hoe zay no tokony ho borsa kanefa ny ty lalàna ty ty 63645 ty tsy maintsy ampiarina vokatry ny fahasairanana azo an'ireo olona an'ireo ary zay ny tena nanjoan'le mpianatra e le roa taona le indroa voalohany ataotrika ny roa taona angany zany fandoavana moa zany volana efatra sy roa fa alohany anatin'ny roa taona ye dia iny reny voalohany ndray zany mbolatratrao titrany 2011 hatramin'ny 2012 le izay ny mariako ato au titrany 2011 2012 tamin'iny fotoana ireny zany niatra le taux de chancellerie dia tamin'ireny nareo mbola nahazo 8000 RMB fa rehefa avy eo ny vadika ny rasa dia tsy 8000 RMB intsony fa lasa 4000 dia niena be zany ny zavatra miditra amin'ny tena olana amin'izay le izy eo manomboka eo zany ny olana fa tsy ho ampy mihitsy le vola ho ampiasaina ary ny andoavana an'le frais de scolarité ny tavela satria ny zavatra tsy maintsy atao aloha kipo tsy mbalamosona tsy maintsy karakaraina ny kipo diovatrano tsy maintsy aloha ny visa tsy maintsy aloha fa rahaty zany efa niantsika amin'ny polisy na voaroka sahala amin'izay dia ny any tavela zany dia mbola miandry mbola ho avy ny vola avy any amin'ny fanjakana malagasy andoavana an'le kolage dia miandry miandry dia io le trosatrosatrosatrosa tapitra dimy taona le indroa ihany ny voaloha farafahabetsany zany ny roa taona ihany amin'ny akamarony ny tena voalohan'ny mpianatra fa ny telo taona na ny efa taona satria misy mbola manao enina taona dia tsy voaloha zay ny tena hoe olana zany mipetraka amin'ity anina ity ka le fandoavany an'le fanaovany an'le fampiarana an'le taux de chancellerie io zaho tsy ara-dalàna na dia miteny aza amin'ny taratasy meny an'ny ministeran'ny finance anay ny trésor anay meny trésor anay hoe ampiarina an'le taux de chancellerie fa ny valeur ny borsa ny dia 650 € ka ohatra mivadibadika ohatran'izay tsy ampy mihitsy n'la mangarahara tsy ampy la mangarahara ary le mpianatra aza mivadika anylohany fa hoana ihany izy ty ary akoatran'izay ary ny fanomezana an'le borsa dia ataony mitsitaitaika ohatra lasa hoe roa volana ray volana sahala amin'izany ary tia ny zavatra mahavariana aleo tonga dia ho lazaiko zao dia adino fa ty tena zavatra nahagaga sy nahatalanjona mihitsy satria nisy engagement financier natao tany amin'ny 2015 tany nisy fito volana le izy dia nataony ny paiement teo amin'ny nanomboka teo amin'ny novembre 2015 io engagement financier nataony tamin'ny 2015 io zany andoavana borsa au titre ny 2012 2013 heritaona zany dia novembre 2015 nalefany efa bolana napiny accessoire dia décembre 2015
nalefany an efapolana dia février 2016 an nalefany an ny efapolana efapolana telo izay an tapitra izany dia fotoana izay ilay izy kanefa tamin'izay fotoana izay efa tsy ilay 8000 RMB isam-bolana intsony nalefany an fa lasa 4000 RMB Tenen zareo tamin'izay niresaka taty azy hoe eo tsy mety fa ohatrany lasa trop perçu fa gonflé loatra ilay izy fa tokony ho takena amin'ny mpianatra aza ho averina fa trop perçu zany zay izy raha nanty lalàna ny 63645 ity ty décret 63645 ity nefa dia tsy marina izany zavatra izany fa araka ny tenena teo ampiarina ny taux de chancellerie au moment du paiement le bourse ao aloha le contre valeur mana anariary ho comptabilisena riny zany tsy araka ny tenenny ny ao amin'ny trésor fotsiny hoe inny comptabilisation dia ataonay a anariary satria zay voalaza lalàna ka raha ohatra ataonao ataonao ny comptabilisation mibokotsina be kanefa ny atsasaka izay nomenao an'la mpianatra aratraranyve zany tsy aratrarina nge zany ka zay zao raha miresaka an'ity tsika le hoe le engagementna fito volana teo fito volana le antenantsika teo a dia lasa nataony hoanina fito volana dia efa voalohany zaty zany ny roa mbe folo volana ny heritaona dia rehefa av eo a nisy fiatoana dimoa folo volana tsy nisy ny nangina teo ny tena fahoriana ho an'la mpianatra satria tamin'izay fotoana izay be diaibe a le voarahona hoe amin'ny aty amin'ny anina zany aty amin'ny 2016 tsika amin'izany fotoana izany a satria vita le de décembre 2015 to dia efa aty amin'ny 2016 tsika tamin'izany fotoana izany a dia eo a le voarahona hoe tsy mahazo manao sotenansy nareo satria tsy voalohanareo ny visa tsy voalohanareo ny trosa dia inona ny nataon'ny mpianatra tamin'izany fotoana izany nisy la votery a lany visa lasa miazakazaka mandeha makany hong kong mandeha manao visa touriste satria le visa étudiant efa expiré maty andrasana la vola zany tsy tonga dia inona no atao ndaoloha hitady lalana misy makany hong kong hoe anao visa touriste dia mahazo deux semaine fotsiny dia miandry kely zany hoe ho avy ny famonjena ka zay tsy tafavoaka amin'izany zavatra izany a dia misy votery a mody atya madagasikara tsy mahavita lavabe ny tantara zany raha ny tantara ny atsipirianjaka lavabedebe araka ny tenenny latiny zay fa izao osy tsika teo hoe le ankazomana fito volana teo zany a efa vita ny heritaona au titre ny 2012 a 2013 dia folo volana tsy hita naninona fa nakaiza ary teo mpianatra nisy nandefa fitenena satria ary efa natao le fanarahana n'le hoe fampiarana ny taux de chancellerie dia misy an'le contre valeur anariary dia efa nipayena ilay izy satria nandefa ny vola ny tokony ho alefany zany ny fanjakana malagasy a dia rehefa nipayena ilay izy dia hitan'ny mpianatra ny raha mpianatra maso fa hoe nisy un milliard ambro ny tao a milliard ariary satria efa nampiarina zany le taux de chancellerie dia efa botsina ilay izy tare dia nampirinydralahy le vola fa tsy ny zarainy satria au lieu de mizara 8000 RMB izy 4000 RMB ny melona dia zay no navitany an'io anina be diaibe io hoe fito volana ny engagement nataon'ny fanjakana aty efa nandefa efa navita roa mbe folo volana zalahy dia niandry folo volana rehefa av eo dia av eo indray a nanomboka tamin'ny décembre 2016 izy a nandoa ray volana indray miaraka amin'ny accessoire ahoana au titre ny 2013 2014 ahoana miatra le taux teo ka le taux zany a le taux tsy niatra ntsony fa efa vita tarehny le vola nyteny antsika teo le engagement financier tamin'ny 2015 le 7 mois iny efa nampiarina zany le taux de chancellerie dia efa mibotsina le izy fa tsy mitovy amin'le montant initial le montant kanefany a tsy nipeeny av meny mpianatra dolodolo ohatra n'le tamin'ny voalohany fa noteriziny tao au lieu de mipaye 4000 RMB isam-bolana zany a au lieu de paye 8000 RMB isam-bolana 4000 ihany nomeny azy dia le ambony zany nampirinony tao dia naninona nefa nandritra min'ny folo volana nangina nyjalijaly teo le mpianatra dia zao potra indray tamin'ny décembre 2016 dia nandoa izy a un mois ozy a teo hoe au titre ny septembre 2013 zany hoe le anné universitaire 2013 2014 zany no antamena dia nandefa koa izy a février 2017 un mois nataony dia nandefa indray izy a 21 avril 2017 un mois nataony dia nandefa indray izy a 21 juin 2017 un mois nataony zany hoe efabolanareo zany le heritaona roa mbe folo volana teo aloha zany a ny ampy anyreto efabolana reto a dia nahavitahana zany a 16 mois engagementna
7 mois avtana 16 mois dia zavatra tsy ara-dalàna zany tsy ara-dalàna zany satria un principe comptable dia manao hoe égalité du nombre de mois engagés si égalité avec le nombre de mois payés j'ai mois engagés zany dia hoe 7 dia tokony 7 kony payé fa ahoana ny engagé 7 mois kanefa nenao mavita paiement na 16 mois ho anay mpianatra zany ho anay mpianatra manoloana zany tsy te andeha hiady amin'ny fanjakana tsony zay ahoana ny ahoana na hoe miony zao fa mifarafaratsiny no angatany amin'ny fanjakana mivaaolana zany te hijery vaaolana zay makasika an'izay satria ny atody tsy ady mambato ny fitenenana dia ny angatany amin'ny fanjakana na ampiariny na tsy ampiariny taux de chancellerie ny vola zay tokony efa nataony hoe voalohany raha miteny izy zao farany teo andoa vatsim-pianara dimy volana mba angatany amin'ny fanjakana ny tonga dia androtsahany an'izay engagement nataon'izay dimy volana rotsaka avy atrany fa ny zava-misy sady efa tsy miatra lay taux de chancellerie nangage dimy volana amin'ny fanjakana mbola alohany isam-bolana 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 dia toy ny tsy mahavita nininina ihany la izy avy eo satria tsy afaka tonga dia mandrotsaka mpianatra fa lasa tonga ray volana dia tonga ray volana efa mpianatra efa ty a Madagasikara fa tsy hoe any Chine tsony eo zany ny tidianay amin'ny fanjakana efa miroso amin'ny vaaolana any anjaka ny anankiray koa ny zavatra azo ataon'ny fanjakana koa manoloana amin'ny mpianatra zay efa navita indrindrandrindrany azo atao tsara mifampiraraha amin'ny sinoa fanjakana sinoa samy sinoa mifampiraraha hoe ahoana ny ijerena ny reto mpianatra reto amin'la tsy fisiny diplôma satria nandany taona marobe a nandany zavatra betsaka be dia io zany azo atao nyfanjakana tsara efa nisy olotenanay mpianatra nanantona masovoany Chine teto toerana dia tena vonina izy ireo a vonina izy ireo ny fampiraraha fa ny olana izy izy a zay tsy afaka aniry ny fanjakanareo a zay koa nefa tsy afaka mandefa taratasy mivantana any amin'ny fanjaka ministera ny fanabiazana any Chine fa ara-diplomatika zany a ny avy atiny tokony manantona dia manao zay fitarana an'izay ao anatin'izay ngamba ny tsaiko zay fanarana ataon'ny fanjakana afaka tsy voatery vola loatra satria mahay amin'la efa mahay mipianatra ao anatin'ra izy a lasa mitovy amin'nyteto ihany e misy ihany aloha ny tsitovizany fa zay hoe la taona betsaka lany a efa tsy resahna ntsony la arena lanyla ray aman-dreny ohatr'izay zany teninay avy teniny mpianatra hotenenina amin'ny tompony andraiky ka zao ho apiako kely a avaty amin'nyray aman-dreny zany a zay a teniny mpianatra zay fa izao le fandehany fanontanina napetraka aloha dia ny hoe ohatrany misy karazana mizanatsindrinila ihany aho amin'la fandoavana ny vola na hoe ny fitantana anazy zany raha ampitahina amin'ny any France ny any France zao a dia avy atrany a rehefa hoe voalaza mazava transparence antenaka le mangarara rehefa milaza zareo fa hoe dimy volana anany dia tena dimy volana marina no voarain'la mpianatra fa tsy mba ohatran'izay ny any Chine ka fanontanina napetraka y dia hoe iza mihitsy ara no mini mampijalan'ny mpianatra borsier d'etat any Chinenareo le moa ve ny trésor ao Antaninarenina sa le le agent comptable any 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 Chine any Beijing sa le ambassador mihitsy fa ity a dia nytenenina ankizy mihitsy ozy hoe tsy mba dininay ozy ny ankizy a raha nanao sitinina zay a teo amin'ny ambassade tany Beijing tamin'ny taona 2013 zany le fotoana nomboko n'le nitrotra le olana ny tenin'la ambassador hoe je ne suis pas là pour balayer la merde zany nataony tany ary ny antso mpitandro filamenana izy tamin'izay ozy izy a androkanay teo ka zay zavatra nitranky zany ny any France nahoana no afaka mandoa ndray mandoa araka lay nyteny antsika teo dia misy ohatra hoe dimy volana tonga dia inona dimy volana tonga dia ndray mandeha dia misy manao aka maro loatra ny any Chine ekena raha ohatra hoe maro ny any Chine atao ohatra ny hoe double an'le ao France rehefa nijerenay ny taremarika tsy maninona fa raha azo zaraina atsasany ihany keo ange zay tena hoe angazomantena anyo tonga dia mipehena ndray mandeha hoe ti ary aloha ti ny zaka ny vola ti ny vola misy ao voaloha zay kanefany a le ray volana ray volana fotsiny alefiny diny tsy maha efa ninino fa marina ihany zaka fa le hoe 650 € zay raha hoe zay mihitsy nijerena raha andoavana ny saram-pianarana ny oniversité andrareo any Chine io arakaraky ny any fa nytenena ladiny teo a fa arakaraky ny degré any any ohatra hoe ny bachelor hafa ny master hafa ny doctorat hafa arakarak'izay fa mila enina amin'io taona borsa io a zay vo maloha ny scolarité heritaona zay moka tonga an'le trosa tsy voaloha satria zay vola tonga ray volana inona ny prioritaire dia le zavatra nyteny antsika teo ny prioritaire fa mbola miandry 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 a le saram-pianarana ka tsy mahagaga raha ohatra ka tsy voaefa le trosa ka izao no izy
Tsimatsimitady vaholana fa narosony iladiny teo hoe vaholana ny tedavinay zao ny zaka ka raha nyrezaka zao zay teo a izay ray aman-dreny mpianatra niaraka tamin'ny mpianatra nangataka fionana tamin'ny ambasady sinoa dia tsara fanabe alory zareo hoe a zareo le ambasady sinoa reo a no raisiny ara-dalàna zay a dia miny miaja sy nyvoninahitra sasany zany olona raisina any zany fa tamin'izay fotoanaizay izy dia lalahelo ny teny hoe izahay a dia efa nahavita soa be dia be tamin'ny mpianatra araka ny tenenin'ny latiny teo misy nahazo soatotran'izany fa tsy afaka nyherin'ny fanjakana malagasy io zay satria le olona dehibe reo amiresaka ana ara-dalàna dia zay koa tsy afaka hanery ny fitondrana any chine ny hoe ny oniversité any chine ho terenin'ny governemanta sinoa hoe mba homeo any diplômanireo mpianatra reo tsy afaka manao an'izay satria manana ny autonomie any a ny oniversité any a chine dia zao koa fanampin'izay fa ny teny teo ladiny misy filoham-pirenena nandeha tany izy tokony andraikitra nandeha tany nahita mpianatra ary ny farany tamin'ny volana mai 2017 misy foire économique international tany ainanina nandeha tany ny présidentsika tamin'izay dia iona tamin'ny mpianatra fa tsy nentina indray izy dia nisy nanoatra mandana iana tonga dia teneny fa iny izy mandeha tonga dia teneny dia nytena président zay le mpianatra ty salazao hoana la olana dia ozy président ho jerena akaika nombanareo mpianatrareo hoe zay fotsiny a dia vita nalahelo ny mpianatra amin'izany ary ny tompony andraikitra tamin'ny oniversité ainanina ihany koa ny oniversité ainanina eo dia mba nanam-panindrina ihany koa ioana amin'ny président mba iresaka aminy dia fa tsy nahazo audiance dia ozy zareo atao hoe ary to tsy miraharaha ny zanany a nareo aman-dreninareo zavatra ohatraohatra n'izany zavatra amitra anatany ka vaholana e avy atrany dia miditra kosy a hoe nahoana moa raha ohatra ka ampidirina ho isan'ny projet présidentiel ny famahanany olana fandoavana trosany oniversité any chine ny anaran'ny zanaky firenena malagasy ireo ohatran'izay raha ohatra mba hevitra mivoaka avy amin'ny ramatoa vadin'ny filoham-pirenena moa sahala amin'ilay fanamboarana zavatra mafinaritra ny zaridaina nosy ny manodidina mamasina ireny lasa endriky indrenivohitra raha ohatra ka araka nyre tamin'ny fahalalam-baovao moa dia hoe hevitra avy amin'ny vadin'ny filoha ireny ka raha ohatra n'izany mba hampiarina amin'ny fandoavana ny trosan'ny reto mpianatra reto tsy ambany noho ny zaridaina nge zay ny tokanana tafaka lazana ny valomaritra ireny a ny tanorana vita fianarana ambony tany velan'ireo e fa tena hamirapiratra kosa ny firenena raha ohatra ka reo a ny tafapetraka amin'ny toerana sahaza azy jereny ny olona raisitsika fotsiny zao zay mbo resahako amin'ny olona eo raha mijereny piongang maresaka be nyle président le kiby jongonina ohatra nientsana be io fa hitatsika misy documentaire lefa ny télévision ireny a fa nianatra tamin'izy mbola boekely zany a nianatra tany a eropa nianatra tany angletera tsy fantatra koa reo zanaky milisonga izy tamin'izany fa narana hafa nyletiny tany fa nianatra de voaferany daolo zao zavatra retrehetra ao iny miverina ny an-tany ndra zany izy a jereo fa mirapiratana fifihezana resaka teknika sahala amin'izay zany tsy hoe anao culte de la personnalité tsika fa milaza fotsiny hoe teknisianna tokony avita azy ary nandaniany malagasy vola nandaniany ray aman-dreny herim-po sy fananana ireo ankizy ireo nahoana raha ohatra ka makarakaraina ohatran'izany fa raha ohatra hoe nyreniny ataontsika hoe reniny firenena malagasy eny nyvadin'ny filoham-pirenena raha ohatra mba mandona kely hoe kokarakaraina raha ke zany ny tena fondreny eny e zany ny tena fondreny raha ohatra ka mahavita n'izany zavatra zany ka ohatrany hoe miandrandra le filoham-pirenena atahoana fa izyny eo amin'nylohany eo hoe marina fa nanao izy a isorana iazy zany nanao arak'izay vitany izy a hatramin'izay hatramin'izay fa miandrandra mihitsiny zay hoe nahoana raha ohatra hoe tonga dia mitondra zava-dehibe toy ny reny hoe hôpitalin-jaza manaraka ny fenitra iraisam-pirenena vao nytokana natao be velatanana reny manina raha tonga dia raisina ohatra an'ireny a ny olanyreto mpianatra rany siny reto avy atrany dia atao zay andoavana angakaingana n'le trosa mba hazahoan'la mpianatra ny diplôma ny eo am-pialatanany fa tsy andry ny taona zanatra hoe 2030 zay vao hoe anana fivelomana sy afaka hanondritra ny firenena ireo tanory ireo ka amin'ny 2030 izy inona tsy fantitra fa tsisaha ka zavatra ohatrohatra an'izay dia ozy a hoe ampafiry ny vola voatokana ao amin'ny projet présidentiel io ny zavatra tokony ho aloha amin'ireto mpianatra reto fa dia tsy ekena ray aman-dreny kosa aloha e ny filazana ny hoe tsy manambola ny fanjakana tsy azotsika ekena hoe tsy manambola ny fanjakana fa tany hoe tany ao anatin'ny tany fito isan'ny manana otrikarena be indrindra ono a ozy mpanao fikaroana ny eto madagasikara ary tsy tokony ionona mihitsiny tsika amin'izay filazana hoe tsika tany fahadimahatra indrindra eto ambonin'ny tany dia ety anao mampalahelo ohatra zaho foana ty hoe afaka anao inony afaka anao inony
tsy mety zany fa zao ampiarina araka ny tokony izy ny lalàna matantantalana Madagasikara, ampiarina ny lalàna zay takiny lefa tantanam-bola araka ny tenenina teo a, dia vita io fa tsy mila miandry an'izany 2030 zany. Ia fa manantonantony ny fanatanterahana ny fandaharana isika amena fotoana tsiray avy angamba itsika na itsika ato amin'ny mpianatra io a, na itsika ato amin'ny ray aman-drena hitondra fifehezana amin'izay afatra tia mampitaina ao anatin'ity fandaharana ity. Ia, ity ampamaranana maro ny voalaza teo a, fotoana manapetra akoatra ny resaka hoe hiditra amin'ny resaka teknika kokoa zany, hoe inona moa ny reto mpianatra avy any Chine reto, misy 200 mahery a teny malagasy tsara, mahavoafia ny kulturan'zareo sinoa, mahay ny teny sinoa, mipetraka tany mandritry ny 5 taona mahery, nahita mivantana ny fandrosoana ny firenena sinoa, tena mandroso be raha ohatra hoe zao mandao kely ny toerana misy anao ndritry ny 2 volana eo, verinao na afaka 2 volana fa misy zatra miofa, tena nahita mivantana n'le fandrosoana, zany hoe arena be ho an'ny firenena malagasy ny fisinina ny tanora nandrato fianarana, indrindra ny Chine, ary indrindrandrindrany a matanjaka be ny firenena sinoa amin'izao, ary tonga betsaka manao investissement aty amintsika, zany hoe lakile ray anisan'ny lakile ray anairana ny tompona andraikitra zay a ny mpianatra avy any Chine, mba tokony ho jerena ihany a le vahaolana ahafahana mijery an'izay, na dia atao koa ary hoe misy a inisiativa avy amin'ny fitondrana mamory ny tanora, zao ny andraisanay antsika, zao ny anaovana anareo na tsy azo ary ny diplôma, mba misy zesta kely ohatra efa zava-dehibe a ho an'le tanora na vita fianarana zay, ka zay ny todianay manokana indrindra ho an'ny filoham-pirenena zay izy no loha moa eto amin'ny firenena, hijery manokana an'io mbola fitarozaka ny tsy fandaovana an'le vola, nefany a araka ny teniny prezidanta eo a manao fihetsika kely fotsiny a dia mety mahavoavahan'ny olana ny mpianatra any Chine, ko dia misaotra anareo eto amin'ny TV Plus na mesihatra ahafahana milaza izay etaetana izay a, dia sahalala amin'izay ny azo ambara amin'izao fandalovana izy. Fatsika avy ato amin'ny ray aman-dreny mpianatra koa sary ray aman-dreny a, dia hoe mila fanadiovana ny ao amin'ny filoham-pirenena ao, zay mieritreritro mila fanadiovana. Inona no tiako tenena amin'izay dia zao a, efa nitenenanay tamin'ny taratasina lefa ho an'ny filohan'ny repoblika iny hoe tena tafiditra amin'ny fampihavanana eto amin'ny firenena ankehitriny a ny fandoavana androsan'le mpianatra ny oniversité any Chine reo an, fa zay ananan'olona lahelo a no mila manarina ny fahasimbany zay fifandraisany amin'ny olona, zay ny tiako tenena, mila fanadiovana angambany ao. Fa ny mpitondra fanjakana sy ny mpanao politika mpiray antoka aminy a, reo a ny tompona andraikitra amin'ny fijalian'ireo tanorantsika ireo, reo a no antenaina iaikiny tsy mety nataony ka hanonitra an'izany aingana fa tsy andry 2030. Mitovy amin'ny fifandraisantsika amin'andriamanitra ihany io e, tsy tafaverina ny fihavanana aminy raha tsy eo ny fiekekeloka sy ny fibebahana ary ny fanerana ny ratsy natao. Aza mba hataon'ny olona ihany hoe olona tsy matahotra an'andriamanitra gasitsika, zany andriamanitra zany dia manana ny anjara toerana, ary andriamanitra tsy afaka anaiky fa ampahoriana ny zanany a ohatran'izao, fa sanatria ianao mieritreritra hoe aha tsy ampaninana efa salan'izao fa mitabataba zay, inona ao no azo atao hoe tamena verehitra sy sisa zay efa manao etsetraetsetra, fa ny ao anatin'ny fonao ao ny ezaka zay tena ho atao tsy maintsy apetraka izay zavatra izay, ary raha ohatra ka tsy miatra amin'ny tenanao ny fahavoazana za sanatria tsy hoe miteniteny foana fa miatra mataranaka ny zava-doza atao a amina tanora, amina mpianatra, amina zanaka ohatran'izao, fa ny malagasy tompoko a tsy mahafoy aina malagasy a tsy manary zanaka. Ia, fenitifena angamba izay ataontsika hoe fanazavana ny entin'ny ray aman-dreny a sy ny mpianatra izay ampatsifina antsika any an-tokantrano fa vahiny teto amin'ny TV Plus Madagasikara tato anatin'ny fandaharana manokana tamin'ity androany ity, ny ray aman-drenin'ireo mpianatra izay mandray vatsim-pianarana avy amin'ny fanjakana malagasy a mianatra any ivelany a, ka nyresahany tato anatin'izany fandaharana izany a, indrindra ny olana ho an'ireo mpianatra malagasy any Chine, ny filohany moa zany vahiny teto amintsika dia tsy izany fa randrentsana
ary Alexandre. Fa iny araka tamintsika tamin'ity androany ity ihany koa ny solitena, tsika solitena mpianatra ihany a, ary ny aina izay olana ny aina mpianatra tany Chine tamin'ny fahazahoana vatsim-pianarana izay, dia tsy izany fa Raza Findranera Ladini Chedeni izay izay solitena ny mpianatra izay nahazo vatsim-pianarana avy amin'ny fanjakana malagasy ihany koa nianatra tany Chine, ary nyresadresaka tamintsika mikasika izay olana izay. Dia izay ihany koa noentina mamarana ny fandarana tamin'ity alina ity, isaorana be da be nareo mianaka ny vahiny teto amin'ny TV Plus Madagasikara. Isaorana ihany koa isika tany an-tokantrano nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany, ary mamefy fotoana ho antsika ho an'ny manaraka indray filohana tompoko.